Ampifaliana indray iriavana malala no iarabako antsika rehetra anetiko antrano any manaraka an'izao fandaharana izao fandaharana fijoroana vavolombelona izay napahitan'i Jesosy Kristy Tompo any mpanompo vaviny Pasteur Debora JAELLA nahita ny lanitra sy elo no izany a eto am-panomboana aho a dia efa mirarosoanao sady a anaraka antsakany sy andavany a ny ity fandaharana fijoroana vavolombelona ity mirarosoanao sady izahay eto am-panomboana eny mety mametra-panontaniana na hoe misy marina tokoa ve izany elo zany mety misy marina tokoa ve izany paradisa zany ary ao tsara ary ity fandaharana ty a mirarosoanao sady aho a tain'i Jesosy Kristy Tompo faly mirabantsika rehetra indray amin'ny anaran'i Jesosy Kristy a ny ionako aminareo indray a tamin'ny zavatra nitondran'i Jesosy anahy a tany amin'ny elo a dia tany an-danitra nefa ny a alohan'izay a dia iaray vavaka aloha isika dia Jesosy mihitsy a nyfanahymasina anambarantsika ny zavatra rehetrarehetra izay nitondrany anahy tany izany vavaka isika Jehovah Andriamanitra ray avo indrindra ho midera sy mankalaza manome voninahitra ny anaranao anao fahatsaranao tonga ny fotoana izay anambarako ny olona indray tamin'ny zavatra izay niteneninao sy nampahitanao ianao anie no hiasa tompo hikasika ny fon'ny olona tsirairay avy ao no mety tsy ino fa ianao anie hikasikasy mba hahatonga azy ino ao kosa ny mino ary dia iova ka handova fiainana mandrakizay amin'ilay toerana izay efa nomaninao anay tsirairay avy ka vangio ny olona tsirairay avy Jesosy Kristy io amin'ny anaran'i Jesosy amen tiako mampafantatra anareo a fa ny tenako Deborah JAELLA malagasy a no hitondra anareo fijoroana vavolombelona izay nitondran'i Jesosy anahy tany amin'ny elo a sy tany an-danitra dia manara-pifaliana ara-tompoko eto manambara aminao hoe manaratra ny farany ianao a ahitanao a sy ahenonao an'izany hoe fijalian'olona any amin'ny elo izany a zay olona tsy nandray an'i Jesosy Kristy a ho mpamonjy ny tenany manokana ary kosa ny fahasambaran'ny olona zay olona nandray an'i Jesosy Kristy a dia nandova fiainana mandrakizay tiako mampafantatra anao a fa ao amin'ny fiangonana misy anay dia misy moa ny vavaka maraina ary tamin'ny fotoana izay nitondran'i Jesosy anahy io dia nialina niny a tsy tafandrimandry fa te misy te hivavaka te hitrotra hivavaka foana izany tsy te atory fa te hivavaka foana ary tamin'ny fotoana io rehefa nivavaka ny alina niny a dia tena hoe natsapa firehetana ary tsy antoko mihitsy izay hahatongavana any am-piangonana ny maraina rehefa tonga ny maraina be dia efa lasa nandeha tany am-piangonana rehefa tonga tany am-piangonana dia nivavaka teo am-pandoliana izaho tena natsapa ny fanatrehan'i Jesosy tanteraka mihitsy rehefa natsapa ny fanatrehana iny aho dia eniko izaho mivavaka iny dia maheno fofona maimbo be tsisy ohatran'izany aho tena maimbo tena maimbo tena maimbo raha maheno zavatra masiso ianao a dia ny masiso a ampiana fofona maimbo ratsy a dia tena mbola maimbo maimbo be mihitsy izany a ny zavatra henoko ary mierikerika hoe sao dia misy olona maheno a jereko nefa ny olona niara-nivavaka tamiko tao am-piangonana samy mifantoka mivavaka daholy raha azoko tsara dia zarery izany naheno fa ny olona tsisy maheno tao anatin'izay vavaka izay a dia natsapa tanteraka hoe midina ny fanahymasina mikasika ahy ary rehefa tena tsapako ny eriny fanahymasina dia nahita hazavana mamiratra be tsisy tahaka an'izany a tena mazava ary tao anatin'izay hazavana mamiratra izay a dia naheny feo ahako ny antso ny anarako hoe Deborah rehefa niantso aho ilay feo dia mierika izaho hoe iza miantso ah nefa jereko ny olona tena mifantoka mivavaka daholy dia mbola nitoy ny vavaka ihany a nitoy ny vavaka ihany ary tsapako hatrany ny herin'andriamanitra nidina tampoko ary mbola niantso ah ihany izy hoe Debora na dia ilay feo niantso ary a tena hoe tsapako hoe tena torotoro foko a ary tena hoe feofeny fitiavana tsy voaveriko aminao eto izany feo izany satria feo n'ilay mpanjaka amin'ny mpanjaka ary avy eo dia nisy anjely anankiroa teo akaikoa teo amin'ny akaviako a sy akavanana ary dia niteny tamiko izy ireo hoe hoentina ianao ozy izy andeha ho any an'ilay mpanjaka ny mpanjaka fa izy zava-miafina aseho anao a dia entina ianao dia nanomboka teo
Dia zavatra hitako a izaho mandohalika eo ambony seza ao am-piangonana dia misy tenako anankiray ihany koa mitsangana eo ambonin'ilay vatako azy mandohalika dia lasa anankiroa dia gaga be a dia ny olona rehetra samy mivavaka daholy a mbola hitako fa avy eo izaho dia noentindreo anjely ireo a ary rehefa dia netsitako tsony vatako a fa nekely nekely a ary dia farantsitako tsony dia nandeha noentin'ilay anjely a ary ny zavatra tena tsapako a dia nahita tohatra volamena mbola tsy nahita zavatra ohatra n'izany a nekaranay a sy ireo anjely ireo tena mbola tsy nahita toerana ohatra izany ary na ny volamena mbola tsy nahita volamena tahaka izany a dia rehefa niakatra izay dia tonga teo amin'ny fitohatra fahatelo dia iny any mpanjaka ny mpanjaka tamy evany izy tsy hitako ny tarehany a fa lay feno voninahitra be a iny tapany ambony iny ary ny ety ambany kosa dia hitako feno famirapiratana tsisy ohatra izany ary dia rehefa nahita azy aho dia tafahekohaka rehefa nyekohaka teo anatrehany aho dia nyraisiny ary rehefa nyraisiny aho dia tena natsapa fahasambarana fiadanana ary mbola tsy natsapa zavatra ohatra n'izany raha hoe fiadanana mbola tsisy zavatra tsapako mihoatra noho izany ary natsangany a dia mbola nyraisiny hoe tiako ianao izy izy ary hoentiko ianao izy izy any amin'ny toerana izay mbola tsy hitanao dia tonga dia fantako hoe jesosy ho aty izy tsy miteny hoe izany jesosy a izy tsy miteny hoe izany izao fa rehefa izy nandray ahy dia miteny amin'izay izy hoe izaho izy ny mpanjaka ny mpanjaka alfa sy omega lay manana ny fanalahidy lay manidy fa tsy misy mahavoa ary mamoa fa tsy misy mahidy dia noentiny a ary nitantanany tena natsapa zavatra fifaliana fiadanana nitsapako fa nisy ihany koa mitahotra tao anatiko tena mbola tsy natahotra ohatra n'izany ihany koa ary izy niteny hoe aza matahotra ozy izy fa zaho miaraka aminao ary ny tena zavatra tena mahafaly a sy mahasambatra isaky miteny izy dia matsiaro ao anatin'ny foko ao tena voatsindrona tena tsapa hoe velona la teny teneniny a dia tena miatra any miaiko any mihitsy a ny teny izay lazainy a ary tena toritory tanteraka ny fanahiko dia nitantaniny a ary rehefa mitantana anahy izy a dia tsapako ihany koa la fahasambarana sy fiadanana hoe jesosy mitantana tena mbola tsy natsapa zavatra mihoatra noho izany a ary dia nandeha izay ary rehefa noentiny aho dia asehoako zavatra ianao osy izy dia rehefa nandeha izay dia nahita dongotany a lehibe ary nysokatra io dongotany io rehefa teo anoloanay ary dia lasa lavaka maizina be ary rehefa nanomboka niditra izay a dia maro ireo fanaratsy amin'io lavaka io mipetapetaka tahaka ny reny miraikitra amin'ny tunel ireny satria tahaka ny tunel io lavaka io ary dia nianidina ihany izay ary reo fanaharatsy ireo rehefa mahita anay a dia mitsoaka mandositra daholy ary mahita fanahin'olona mifatotra rojo vy amin'ny tanany tongony ny tena ny ray manontolo ary olona io a eo amin'ny lohany a dia misy tahaka ny rahona mainty be kanefa io olona io a ozy jesosy hoe io olona io dia mbola velona any ambonin'ny tany ozy fa ny fanahiny efa voafatotra sahady aty amin'ny elo ka raha misy fahafatesan'io olona io dia mampalahelo a fa tonga dia efa mamatana any amin'ny elo a io olona io dia mijanona kely teo izay a nandritra ny ora maromaro ary rehefa ela dia lasa nidina ny anidina ihany rehefa nidina izahay dia akory ny atairako nahita vavahady lehibe anankiray izay misy soratra hoe vavahadin'ny elo vavahady io a mampatahotra be raha ianao ireny mpijery enyireny filma orera ireny dia mbola lombolombony izany io ary misy ohatra ny ranorano arafesina tena ratsy
ary misy devolena koroa mitsangana amin'ny lasinilany a se mandray andro fananolona very sady mampijaly an'ny fananolona miditra eo amin'ny vavahadio a ireo a devol ireo mitana andreny forsa reny ary dia tsindromina eo dia ampijaliana eo aloha izay vao ampidiriny a any anatiny any tena fientahotra tanteraka fanonontanan'i Jesosy izay miazona dia izy miteny hoe asa matahotra ao anatin'izany zavatra hitako rehetrarehetra izany dia tiako miteny aminao fa nanomboka teo a tena vaky tanteraka ny foko a nahita ny fampijalian'ny devoly ireo olona izay tsy nandray an'i Jesosy Kristy ary tena hoe tsy mitsitsitsy ny devoly a rehefa mahazo fanahin'olona midina any amin'elo tsisy sentiment tsisy alahelo tsisy tahotra fa tena hoe fampijaliana mahatsiravina ny anaovany andireo olona reo ary rehefa vita dia alefany a any anatin'ny vavahady any amin'izay ny voazy io vavahady io a rehefa tonga teo a izay sy Jesosy Kristy rehefa tafiditra izay dia akory ny alaheloko tena hoe vao maika mihoatra noho ny zavatra efa hitako teny an-dalana tao anatin'ilay tunela maizina be afa ny aizina hitantsika hoe rehefa maty ny jiro dia maizina tsotran'izany fa tena aizina maizina tanteraka fa noho ny hazavana amin'i Jesosy Kristy dia mahita mazava ako ary mahita tsara rehefa tonga tao izay dia tena nalahelo ny foko tena nalahelo noentina teo amin'ny lavaka anankiray dia teo amin'io lavaka io dia nitsangana teo izay dia nisy vehivavy anankiray tena mikikika mafy tena mijaly ary miantsoantso sady reraka i vehivavy io a dia misy biby lava mahatsiravina be sady miodikodina aminy a nitahaka an'ireny olona miaraka lasy vavy ireny a io biby lava teneniko anao a tena biby lava mahatsiravina misy tsilo a eo amin'ny vatany biby io ary ny vatany iray manontolo dia misy tsilo a nyrefiny tsilo eo amin'ny 15 à 20 centimètre eo maranitra tanteraka ary io vehivavy io dia tena mikikika nisy biby lava anankiray a mandeha mamatotra ny tanany mamatotra ny tongony ary nanontany azy Jesosy hoe raha vehivavy fa ahoana ianao ny tonga aty dia miteny izy hoe asory ato a Jesosy a asory ato a famijaly a e avoay ato amin'izay a Jesosy a dia nanontany azy Jesosy hoe fa inona no nahatonga anao aty ny asan'io vehivavy io maria koanao a izy izany dia nampalahelo a fa reny vehivavy a tsy nanatona asa izy fa mivaro tena izany ny asany ary nisan'ny lehilahy niaraka taminy a no isan'ny biby lava misy tsilo mampatahotra miaraka aminy any koa ary zay pôzy ny rany tamin'ny lehilahy tamin'izy taty ambonin'ny tany no iny koa ny pôzy anaovan'ilay biby anazy a tsisy very ary dia tena hoe efa te hialy izy fa tsy afaka te hijanona izy fa tsy afaka dia iny foana nyverimberina tamin'ny teo a ary mariako aminao fa izany fihetsika rehetrarehetra izany a dia ao anatin'ny miafo a ao anatin'ilay lavaka be dia tena mikikika tena mijaly izy nitagaina tamin'i Jesosy hoe avoay ato a tompo dia ozy Jesosy taminazy hoe raha vehivavy impiry moa izaho ozy tsy efa niteny taminao fa ovonjehiko ianao ary anampy ianao a dia teo ilay vehivavy vao niteny hoe za amin'izay Jesosy a vonjeo amin'izay ah fa tsy anao azao ntsony ah rehefa tonga any fa tena hipetraka ao am-piangonana tena hivavaka amin'izay a afao a Jesosy a ary teneniko anao hoe tena kikika tena mikikika tena fampijaliana ary farany a tsy te hijery a fa nakipoko ny masoko fa tena hoe nararo ny foko a tena vaky ny foko dia nakipoko ny masoko fa ny zavatra mahagaga anahy rehefa akipoko ny masoko dia mbola mahita anazy foana tapenako ny sofiko fa mbola eniko ihany ny kikika ary tsy ny anazy rery fa ao amin'ny toerana misy ny elo olona mikikika maro ary ny devoly teneniko anao tena tsy mitsitsitsy.
tsim tsitsitsy fa tena fampijaliana mahatsiravina no ataony satana ny olona. Dia tamin'ny fotoana io ra vehivavy dia tena nangataka amin'ny famindrapon'i Jesosy, ary Jesosy tena mbola teneniko antsika hoe tena be fitiavana izy ary mbola malahelo izy, fa niteny tamin'ny rahavehivavy izy hoe tsisy hevitra ntsony ozy izy. Fa tamin'iny fotoana nitenenako anao iny ozy izy, tamin'iny fotoana mijeko anao fa tsy nety anao, tamin'iny aho izy dia iraozy rahavehivavy hoe tsy mbola niteny tamiko izany ianao ozy izy. Dia ozy Jesosy hoe naniraka andreny mpanompoko ireny aho ozy izy nilaza taminao, averinao nga ozy izy fa zany e ozy izy Jesosy eo akaikin'izy ireny, ary zany no miteny fa tsy izy. Fa teo zaho ozy Jesosy te hamonjy anao a, te hanampy anao sy ny zanakao a, fa ianao tsy nety. Dia naletiky ny devoly tany anaty afo a io vehivavy io, ary mbola nikikika mahatsiravina tamin'izay fotoana izay. Mariako aminao a, fa tena hoe ny devoly dia tena tsinitsitsitsy ho an'ny olona zay tratrany any amin'elo. Eto a dia hiditra indray a tamin'ny sehatrany nitondran'i Jesosy a teo amin'ny sehatry ny mpivavaka. Rehefa nandeha izay dia nahita mpanompon'Andriamanitra Pasteur, ary nisy môpera tao, nisy masera tao, nisy diakona tao, nisy mpitambola tao, naseho any a daholy a ireo manana andraikitra rehetra, intercesseur mpanao vavaka fifonana, vadina pasteur, koral mpihira. Dia ny zavatra mampalahelo a rehefa noentiny niraisiny devoly io pasteur io, pasteur io zany tsy mba nanao tsinitsinina ny asan'Andriamanitra zay nampandreketina anazy, fa tany amin'ny vola ny tena hoe nandriny fony asy ny saina, ary tsy nilaza marina tamin'ny olona koa izy satria matahotra ilaza marina, matahotra nambaran'ny olona amin'ny fahotana. Nefa ny tenin'Andriamanitra miteny hoe ambarao amin'ny olo ny fahotana. Fa ty pasteur ty a tsy sana nambara, ary dia raisiny devoly a ny forsa, ary dia tsy nironiny eo amin'ny kibony, ary dia ahodikodiny tahaka andreny manodikodina paty hohanina ireny a, ary avy eo dia miboraka iny pasteur iny, dia atsipony indray, dia misy devoly hafa koa mitateny iny amin'ny forsa, dia ahodikodiny mafy, dia atsipitsipony ataony fomezana. Tena fijaliana ary kikika mahazo an'io pasteur io, ary avy eo dia alefany eo anaty afo, ary rehefa ao anaty afo pasteur io dia dresena izy ireo, itoroteny dresena ianao délivrance, dresena hoe délivre eo amin'izay zay ozy izy, ataovy ny délivrance teneniny. Ary dia tsy maintsy manao ilay pasteur na dia mandahary, tsy maintsy manao, ary rehefa manao a dia tangoronana izy rehetra, ary dia ampijaliana ny sasany misintona ny tanany, ny sasany misintona ny tongony, ny sasany a manapaka ny lohany, ary tena midridridry a io pasteur io, ary tsy vitan'izany fa reo olona zay efa lasa nodimandry zay noentin'io pasteur io koa dia anisany manaraka anazy ihany koa, ary dia mampijaly azy ihany koa hoe raha tsy ianao dia tsy tonga taty izay. Dia mampijaly azy miaraka amin'ireo devoly ireo, ary tena fijaliana, fidradradradrana kikiky tsisy tahaka izany a mahazo an'io pasteur io. Teo dia tsy vitan'izany fa tao koa nisy mompera, nisy masera zay tena hoe manao zavatra tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Izy ireo dia efa nanoka tena hoe tsy hanambady, nefany a mbola izy ireo samy ireo indray a no lasa miaraka manao fiarahana miafina zay tsy hitan'olombelona. Fa tsarovy a fa Jehovah'Andriamanitra Jesosy Kristy dia mahita, na dia any amin'ny takona ary dia hitan'Andriamanitra izany. Ao ireo pastera ihany koa zay mijangajanga miaraka amin'ny olona zay mpinoetiny eo ihany, miaraka amin'ny koralina, miaraka amin'ny vadin'olona, ary dia mijaly any amin'ny elo a reo olona reo a amin'izao tsika miteny izao a nampahitan'i Jesosy anakahatany. Teneniko anao fa tena hoe tsy moramora ny mahazo ny olona mijangajanga, tsy moramora, ary indrindraindrindra mafy mahazo ny olona efa nitondra ny asan'Andriamanitra, efa mpitondra fiangonana
mafy mahazo andreny olona reny a any amin'elo mihoatra lavitra ny fampijaliana ny olona tsotra ny fampijaliana ny pastera ny mopiera ireo manana ndraikitra eo amin'ny asan'andriamanitra mbola miaraka amin'ireo biby ireo ihany ary ny isan'ny olona ny rahany isan'ny biby a irany a dia tahaka an'ireny fiarahan'olona lasy vavy ireny dia manoroka n'io biby io dia mivoaka avany ny lelan'io biby lava io afo dia ma mitsofoka any am-bavany a ireo olona ireo dia tahaka an'ireny olona lasy vavy miaraka ireny fa miaraka ao anatin'ny fidradradradrana miaraka ao anatin'ny fijaliana mafy tsy misy tahaka izany tena vaky ny foko ary nalahelo a ary nijanona elaela teo jesosy satria za dia pasteur ary fantako hoe te hanampita hafatra jesosy hoe zao no ataony ny mpanompon'andriamanitra efa voahozitra efa nenina teo anatrehany a anao ny asany nefany a tsy nifanaraka tamin'ny fianianana zay natao a no ataony ny pasteur no ataony mopera no ataony maseur a eo amin'ny asa zay nampandraiketin'andriamanitra azy ka ny kanony maty izy ireo tamin'ny fotoana tsy nampoziny dia tsisy hoe famindrapo fa any amin'elo ary ny devoly dia tsy mitsitsitsitsy teo ny mpitambola ny olona mieritreritra fa hoe hosoloana reny vola tazomina reny tiako miteny aminao fa raha mpitambola am-piangonana ianao dia tena oka ho mahatoky oka ho marina amin'ny zavatra zay tazominao fa tsy mety hoe ampiasainao volam-piangonana na hoaninao volam-piangonana fa raha tsy mibebaka amin'iny dia any amin'elo a zany olona zany ary mbola manisa an'la vola ihany izy any amin'elo ary mbola mampiasa an'la vola ihany izy any amin'elo fa vo mandray an'la vola dia may aravana ny tenany ary ny devoly dia mitangorona aminy ka miteny hoe isao ary dia hoeto ary izy eo ampanisana dia ravana ny tanany ray manontolo ravana ny tenany ray manontolo a ary mikikika tsy te andray fa rahafa tsy mandray a dia hitangoroana ny devoly a ary ny sasany manapatapaka ny tanany ny sasany manapatapaka ny lohany ary dia mipoaka iny olona iny a ravana tanteraka fijaliana tsy isaotran'izany ary tsy vitany hoe afo fotsiny teneniko anao fampijaliana fa nkakana manerana andreo olona reo feno kakana ary ny kakana koa dia tena mihinana tsy ohatra ny hoe kakana hitantsika ny anaty tany eto ambonin'ny tany io fa tena kakana lehibe ary miditra tafiditra miditra dia mivoaka ty miditra any amin'ny mason'ny olona miditra any amin'ny vava amin'ny olona ary mivoaka any amin'ny sofiny mampalahelo a ny zavatra mahazon'ny olona any amin'elo ary tiako miteny aminao fa fofona maimbo tena maimbo tsy vitany fofona maimbo a fa mbola eo koa ny afo mandevona tanteraka andreo olona reo ary ravana dia miverina amin'ny toerany ihany ravana dia miverina amin'ny toerany ihany a fampijaliana goavana mahazo andreo a pasteur masera mopera mpitambola diakona tena miteny amintsika raha natsona anao ny asan'andriamanitra ianao dia tena hoe ataovy mifatahorana an'andriamanitra tsy olombelona mifidy anao a fa jesosy kristy ny fidy anao araka ny teniny hoe tsy anareo ny fidy ahy fa izaho no mifidy anareo noho izany ataovy mifatahorana an'andriamanitra ny asa zay nampandreketiny jesosy ianao mandritra ny fotoana zay hijanonanao a ety ambonin'ny tany a nanomezany a andraikitra anao izany dia tao anatin'izany koa ireo mpanao vavaka fifonana zay asaina mitondra mambavaka ny asan'andriamanitra ny mpanompon'andriamanitra dia mampalahelo a fa very any amin'elo nonino lotompo misy tsika kristianina mivavaka nefa ny any fotsika maloto misy zavatra ataontsika tsy araka ny sitrapon'andriamanitra metezitra ianao amin'ny raha vavinao na tezitra ianao amin'ny raha lahinao dia tsy araka ny sitrapon'andriamanitra zay rehefa tsy misy ny famelan-keloka jesosy kristy nefa namelan'elokontsika
tsika koa izany tokony mahay mamela heloka ny rahalahyntsika na ny rahavavintsika. Fa mampalahelo a, misy olona tsy mety mahay mamela heloka fa mbola mitahiry lolompo ao anatiny, nefa izy manao vavaka fifonana ary izany naveriny ity mpanao vavaka anankiray ity satria nitahiry lolompo tao anatiny izy ary dia very any amin'elo. Io fony io dia tsondrotsondromony devoly amin'ny lefina afo. Misy lefina afo a manindrotsindrona ny fony ary dia mikikika mijaly. Tena mikikika, tena tsy zakako, tena tsy zaka maheno mikikika any a ary tena mitaraina satria naniana tsy nahay namela heloka izy, tsy nahay namela heloka ny rahavaviny izy. Izy nieritreritra fa hoe izy dia mandeha foana ny vavaka izay ataony, mandeha foana ny fitondrana mambavaka amin'ny mpanompon'Andriamanitra, kanefany a izy dia naloto fo ary dia tsy voavonjy. Tao koa izy ireo a manaratsy mpanompon'Andriamanitra, manaratsy pasteura, manaratsy vadina pasteura, manaratsy mifanaratsy sampino sampino a dia mifanaratsy ary dia tsy voavonjy fa any amin'elo. Tsika mieritreritra hoe mpanao vavaka fifonana tena mivavaka be, manao delivrance, mandroaka devoly, kanefany a tsarovy tsara fa Jesosy Kristy a rehefa eo amin'ny fitsarana dia mitsara marina izy ary mandinika amin'ny fosiny fo izy. Noho izany a oka tena hoe ajao any asa fanompoana izay nameny Jesosy ianao a, aza manaratsy pasteur, aza manaratsy ny rahavavinao ary mahaiza mifamela heloka fa tsy mitsiditsitsy any elo. Teo ihany koa nampalahelo ireo mpivavaka mpihira any am-piangonana efa natokana hoe hideran'Andriamanitra koral, dia manao fitondratena tsy mendrika. Misy amin'izy ireo efa manambady na mpitarika koral efa manambady, nefa mampalahelo aho mbola miaraka amin'ireo ankizy hoentinareo ihany. Dia ireo ankizy entinareo efa mahay hoe vadin'olona dia mbola miaraka amin'io ihany, dia miaraka very any amin'elo. Rehefa nanontanian'i Jesosy izy ireo fa inona ny nataona, inona ny nahatongavanao aty, dia aho izy vao mibebaka, tsy anao intsony aho Jesosy a, izaho dia niaraka tamin'ny vadin'olona, eny izaho dia niaraka tamin'ny vadin'olona fa tsy anao intsony aho Jesosy a. Tsisy hevitra intsony rehefa any anaty afo a, dia tsisy hevitra intsony, tsy mihaino an'iny fitarainanao intsony Jesosy. Eny mbola mivoaka ny raha amin'ny tanany satria mbola tiany daholo ny olona rehetrarehetra fa tsy afaka manao inona intsony izy. Dia ny zavatra teneniko antsika, rehefa omena andraikitra dia aza mandaha andraikitra izany ianao fa tsy pasteura ny mamea andraikitra anao, tsy ilay mpanompon'Andriamanitra ny mamea andraikitra anao fa Jesosy mihitsy mamea andraikitra anao. Noho izany a ajao ny andraikitra nomeny Jesosy ianao a ary ataovy amin'ny fahatahorana anazy. Fa maro ny olona amin'izao fotoana izao ary izay mabe dehibe very any amin'ny elo ny olona satria mieritreritra hoe pasteura ny mamea anazy, dia be dehibe mampifilafila, mampifilafila mpiteny zava-maneno, mampifilafila koralina, mampifilafila satria mieritreritra izy fa ny pasteura mamea andraikitra azy. Tsaro fa tsy pasteura mamea andraikitra anao fa Jesosy mihitsy ny fidy anao amin'io asa sy nomeny anao io. Noho izany ataovy amin'ny fahatahorana anazy. Maro ny olona ao am-piangonana, rehefa tonga ao am-piangonana dia tsy miraharaha fidirana. Misy ny olona raha mandeha miasa amin'ny ara-nofo izy, miasa amin'ny ara-nofo dia matahotra amin'ny patron izy a, dia ajainy tsara raha miditra amin'ny enina izy na miditra amin'ny fito, dia ajainy a miditra amin'ny fito izy. Fa rehefa any am-piangonana na miditra amin'ny fito na miditra amin'ny enina dia izao tara izy, tara foana izy isan'andro isan'andro ary atao mifananina satria tsy misy mibedy. Tsarovy fa ny fotoana izay hidiranao any am-piangonana dia raisiny anjely misitra tahaka an'ireny ankizy mianatra ireny a hoe absent ianao teto a tamin'izao ny ora nahatongavanao, voaray lisitra tsy misy very ny zavatra izay ataontsika eo anatrehan'Andriamanitra. Fa misy ny olona tena hoe fananiana tsy mampanina anazy a, fananiana mihitsy izy hiditra tara foana dia izay navery azy any amin'ny elo. Misy ny olona rehefa hoe asaina manao fanatitra dia tsy tianao fanatitra izy, tsy tia ny manao fanatitra any am-piangonana fa mieritreritra izy hoe ho an'ny pasteur na ho an'ny môpera ny fanatitra izay ataony. Tsy manao fafolokarena izy
kanefa tsarovy a fa tenandriamanitra manambara izany izany na verenle olona any aminelo aty misoratra eo amin'ny plaque vy eo amin'ny tratran'olona rehetrarehetra any aminelo ary dia eo daholy any zavatra nataony ao hoe any izy noho ny amin'ny lainga nataony any izy noho ny amin'ny fitsangatsangana nataony any izy a noho ny amin'ny mialatra zay nataony a any koa izy noho ny fahatarana lava any koa izy noho ny tsy fanaovana fahafolokarena dia mampalahelo a zany olona zany eto amin'ny teny aminao matahoran'andriamanitra amin'ny andraikitra sy ny menanao ao am-piangonana ny olona dia izao be dehibe ny olona very any aminelo tonga ao am-piangonana izy a tsy mihira tonga ao am-piangonana izy tsy mivavaka raha miteny mpitarika hoe hiaraka hivavaka tsika izy tsy mivavaka raha miteny mpitarika hoe hira tsika izy tsy mihira fa zavatra hafa nataony na izy mierikerika mijerijerin'olona zay miditra na izy mijery telefona fa zany olona zany a any aminelo ny zavatra mampalahelo any aminelo a le olona zay vo mivavaka miantso antso mafy jesosy vonjeo a jesosy afao ato a jesosy ampio a dia ozy jesosy hoe izany le vavaka tara ozy izy izany le vavaka tara satria le olona tany am-piangonana asaina mivavaka tsy mivavaka asaina mihira tsy mihira fa any aminelo vao izay vao miantsoantso mafy ia dia eto a zany a ny zavatra nampahitan' jesosy ahako a dia le kristianina tsy mivavaka any am-piangonana fa mijerijery fa eto amin'ny teny aminao tena mivavahinao araroton'ny fotoana dia mivavahinao fa mampalahelo mahazo n'le olona any any izy vao mivavaka be dia tompo vonjeo a tompo itia asory ato a ao anaty afo ary tena le vonony afo tanteraka mihitsy dia ozy jesosy hoe raha tomponareo aho ozy tsy tatianareo tena vako mifokona enao izay teny izay hoe raha tomponareo aho tsy tatianareo tena mampalahelo eto amin'ny teny amintsika tena aza toko totoa ny vavaka fa rehefa mivavaka dia tena mivavaha fa maro ny olona mijaly ao amin'ny elo araka nyvoalazan'ny tenin'andriamanitra ao amin'ny matio a toko fahadimy amby roapolo andininy fahatelopolo hoe ary anio a any amin'ny aizina sy ny fikotroanify a ny mpanompo tsy mahasozy ianao efa nyfidiana mpanompo nefa narina any amin'ny aizina any misy mifikotroanify dia any amin'elo izany noho izany a tena hoe mivavahantsika manatona an' jesosy ianao rehefa niala teo izay a teo amin'ny sehatry ny mpivavaka dia noentina tamin'ny sehatra hafa indray anyko rehefa niala teo amin'ny sehatra mpivavaka izay a dia niditra tamin'ny toerana anankiray a zay nampalahelo ihanyko any moa dia tsisy zavatra hoe mahafinaritra fa ny zavatra zay miseho rehetrarehetra dia zavatra mahavaky fo a zavatra mampalahelo daholy dia nahita tovolahy kely a ngamba eo amin'ny efatra ambin'ny folo taona eo a itovolahy io ary nampalahelo taminy rehefa nisy olona ilay mitory filazantsara ireny a dia nitoratoraka an'ireo mpitory filazantsara reo izy satria naseho an' jesosy anahy zany tamin'izy tety ambonin'ny tany hoe inona na tonga azy taty dia naseho an' jesosy anahy anisan'ny tena hoe zaza tena manohatra fivavahana tanteraka io zaza io ary rehefa mahita mpitory filazantsara izy a dia raha tsy manakorotana dia mitoratoraka ka tamin'ny tena ankiray ity izy dia nitoraka ary dia navoan'ireo mpitory filazantsara reo ny zavatra hita nefany a tao anatin'izay toratoraka sy fanakorotanana nataony izay a dia nitory filazantsara foana mpitory filazantsara tsy nijanona fa nitohizany foana fa ity zazalahy ity kosa nampalahelo a satria rehefa vita ny fitoriana filazantsara dia nandeha notany an-tranony izy ary dia narary mafy azy milohany ary vetivety teo izy dia maty izany hoe tena nalahelo jesosy a rehefa hoe fitorianany teniny a ny elingelenina na hoe naakorotana
tena malahelo satria izy dia manatika eo amin'ireny fitoriana filazantsara ireny ary solotena ndren'olona mitsangana mitory filazantsara ireny na mizara fanasana ireny dia sarotiny Andriamanitra nampalahelo nahazo ny zazalahy dia fa rehefa tonga tany an-tranony izy dia narary mafy azo ny lohany ary dia maty izy ary dia tany amin'elo ary ny zavatra izay nampanisy tamin'ity tovolahy ity dia rakotra kakana ny tenany ray manontolo tena feno kakana ny tenany iny lohany izay narary mafy anazy iny dia tena kakana ny nihinana anazy kakana niditra amin'ny vavany kakana mivoaka amin'ny sofiny miditra amin'ny masiny ary tena mikikika mafy izy tena mikikika ny antso vonjy izy fa tsy nisy namonjy intsony ary nanafatra izy hoe aza mba manany ihany an'ireny fivavahana ireny na iza na iza ka mivavaka dia tsy tokony akorotana na heringelenina na haniniana fa sarotiny satria Jesosy manatrika eo amin'ireny ka tsisy hafamaina izay olona manao tsinitsinina ny fitoam-pivavahana ary dia nampalahelo ny afarahany zazalahy kely io rehefa niala teo izay dia mbola niditra misehatra mahavaky fo hatrany ihany izany rehefa niala teo izay dia niditra misehatra anankiray hafa indray dia nahita tanora zazalahy anankiray matanjaka dia matanjaka nofosana tsara tena ho anatiny tena hoe mahatanora azy mihitsy mampalahelo nefany nisy mpitory filazantsara izay niditra tao anatin'ny fanaovana an'ireny entraînement ireny izy dia mpanao ady totondry ary anisan'ny olona matanjaka be anisan'ny olona malaza ihany koa dia rehefa tonga nitondra fanasana ireto mpitory filazantsara reto dia nanasa anazy ary name azy ny fanasana fa tsy nirara iny fa izy mbola nanisy totondry anisy sac de sable teo iny foana tsy nijery akory izy ary tsy nanony akory tena hoe ny talao mafy ny mpitory filazantsara taminy hoe mba raiso ara le fanasana raha ohatra ka tsy afaka iaino anay ianao fa izy ny teny fa tsy manam-potoanany amin'izany ozy izy fa za zao mbola hiatrika fifaninanana goavana dia goavana ka tsy manam-potoana ndraisana anareo izay ny lazainy rehefa niala teo ireo mpitory filazantsara reo dia anisany naseho an'i Jesosy fa voantso tamin'ny toerana fifaninanana anankiray aty tovolahy malaza dia malaza ity ary izy dia matahotra azy daholy ny olona rehetrarehetra ary izy tena hoe mirehare mihitsy satria izy tena mafy be ary mahay miady be mihitsiny kanefany rehefa tonga tamin'ny fifanitsanana anankiray nandeha helikoptera izy ireo rehefa andeha ho any firenena anankiray anao fanitsanana dia inona ozy ianao zavatra nisy rehefa teny ambony helikoptera dia ninjera la helikoptera ny teny la mpanamory hoe misy fahasombana ny helikoptera antsika ary tsy maintsy enjera teo izy tsy hitany atao tsy hitantsony izay ho atsony tsy afaka ny antsony Jesosy akory izy tsy afaka ny antso ray aman-dreny ntsony izy tsy afaka ampiasa vatana anao tontony sy daka ntsony izy satria efa enjera ilay helikoptera ary afaka fotoana fo dia nienjera ny helikoptera ary dia matao izy ary tany amin'ny elo ny vatana tany rehefa tonga tany izy dia izy nieritreritra fa manofo ratsy izy ary ny olona izay tonga any izay vao tonga dia mieritreritra hoe manofo ratsy fa rehefa kelikely vao mahatsiaro hoe ay aty amin'ny elo any amin'ny afo be dia nampalahelo fa nikikika izy nidradradratra teo izy vao tonga saina rehefa nitsangana teo izay sy Jesosy dia nanontaniany Jesosy izy hoe fa inona ny antony nahatonga anao aty hoe tsy mba nisy nitory filazantsara tamiko izy hoe tsy mba nisy nitory tamiko hoe misy an'ity toerana ty ane aty dia ozy Jesosy hoe zany alohan'ny andehananao e dia za efa tonga teo nilaza taminao ary nanasanao dia izy niteny tamin'i Jesosy hoe atsy teo izany ianao ozy izy ary maria komintsika fa ny olona any amin'ny elo dia mahafantatra an'i Jesosy kristy daholy hoe ty ilay Jesosy kristy ilay nanolotra ny ainy amonjy ny olona rehetra ho afaka amin'ny fahotana ny olona rehetrarehetra any dia mahafantatra daholy
Fa Maria aminao a za miaraka amin'ny Jesosy a tsy tany izy ireo fa Jesosy ihany no hitany fa misy fotoana rehefa sain'i Jesosy ho hitan'ireo olona ireo za dia misy fotoana sainy hitany fa misy fotoana tsy hitany fa Jesosy Kristy dia hitany izy rehetra rehetra any aminely ary dia miantsoantso daholo ireo olona ireo mahita anazy a mitady famonjena mitady fanafana fa tsisy hevitra intsony fa efa tara hozy Jesosy ty tovolahy ty dia tena nitaraina mafy afa ho ato a Jesosy a zay vao fantako amin'izay zay vao tena fantako amin'izay tsy anao adytontondro tsony a tsy maninona na tsy malaza ara ozy tsy maninona na resy ary tsy maninona fa tsy anao tsony a fa hivavaka amin'izay a fa vereno any amboniny tany a ozy Jesosy hoe efa tara ozy izy efa tara ry tovolahy ozy izy zay nyteneny Jesosy ary dia nikikika mafy lay tovolahy ary lay nofo ny matanjaka be lay sandry nofosana be iny mampalahelo a fa lasa kakana mihinana anazy ary dia ravana ao anaty afo tsy hitantsony lay tanjaka be iny tsy hitantsony fa ravan'ny afo nalaza lefy tsisy dikany eto amin'ny teny aminao zava-poana zava-poana tena zava-poana ny zavatra rehetra araka ny voalaza mpitory teny hoe zava-poana sy misambidrivotra ihany a ny zavatra rehetra eto ambonin'ny tany satria mandalo ihany izany fa ny manao ny sitrapon'andriamanitra maharitra mandrakizay fanenenana mafy nahazo n'ilay tovolahy teo ny fotoana amonjeko anao ozy Jesosy nefa ny anao tsy nety a fa nandah ianao izy mbola miantsoantso hoe tsy teo ianao ozy izy fa Jesosy ny teny hoe teo zaho ozy izy amin'ny fotoana ozy izy misy andren'olona manasa ireny amin'ny fotoana misy andren'olona mitory ireny dia eo zaho amin'ireny ozy izy fa solo tenako ireny eto amin'ny teny aminao ka misy olona manasa anao raha misy olona manome fanasana anao andeha hivavaka aza mangatakany fa fotoana amonjeny Jesosy Kristy anao iny fa aza mangatakandro rehefa niala teo izay a dia niditra misehatra hafa mahavaky fo ary tena mampalahelo rehefa teo izay dia nahita ray mpianakaviana anankiray zay mahavaky fo mahita anazy ao anaty afo a ary misotro toaka izy izy eo ampisotroana toaka dia tena tonga dia ravana teneniko anao fa fijeren'la toaka raha mbola hoe la olona any amin'elo ary ny olona any amin'elo lazaiko anao tena mangeta enta mafy satria tena mamay be ary mafana be tsy laitra ary mbola teneniko anao a ny fofona maina tsy zaka ihany ko any amin'ny toerana io ary maizina tena maizina fa noho ny hoe Jesosy Kristy a miaraka amiko a dia mazava tsara ny eo amin'ny loko ary rehefa naratsy rehetrarehetra romotra reo dia samy mandosoka daholo rehefa eo any fanatrehan'i Jesosy rehefa teo amin'ny iray mpianakaviana izay a iray mpianakaviana io dia tena misotro toaka be izy ary fijerin'ilay toaka dia tena ohatra n'ireo nitanao ireny la labera glace tena avy ao anaty frigidera tena mangano any be ireny a na lay toaka tena hoe raha fijerin'olona mpisotro anazy a dia tena hoe mampite hisotro be mihitsy tena hoe te hisotro be mihitsy izy nefany a rehefa misotro lay olona asainy dia volo misotro dia tonga dia izy misotro iny a dia ohatrany hoe misotro asidra fa ranonafo tonga dia ravana daholo ny vatan'andriamanitra amin'ny tendany rehetrarehetra iny a ravana daholo tena potipoty ary dia mijidijidy mikikika mafy a ary vao mainka vonony dia volo kapohana amin'ny antsy maranitra afo iako tena tsisy sentiment tsisy fitsititsiny fa amin'ny fomeza hoe tiny sotoana tena ambonin'ny tany itiny nafinaritra anao teny fa toy izy amin'izay atao foana ary dia vokatria ilay mpianakavinitany tamin'izy teke ambonin'ny tany a dia sady mampijano vady aman-janany
izy rehefa mamovanina sy eo an' jesosy anakateo ny fiainana rehefa mamovanina izy a vao tonga ao an-trano tonga dia mamono ny vadiny ary rehefa mivonoany ny vadiny dia torana ny anjerajery dia nahita mihiny ny zanany a dia mba namonjy an'le reniny dia tonga ihany koa dia mivonoany ny zanany satria tsy tompony tenana izy fa tao anatiny a amamona tanteraka satria nasiny le namany tozina ihany koa le tokany sotrony ary dia nanomboka teo raha lehilahy a dia nanomboka narary dia ao amin'ny vavoniny teo ary tiako miteny amintsika fa reny poison ataon'ny satana reny a ataon'ny olona reny dia tena devoly dia misy bibilava kely a tao anatin'le ny olona izy misotro a tsy mahita ny bibilava kely io fa fanahy izy io iny le poison dia iny a miteraka mipetraka atao amin'ny vavonin'le olona ary dia iny mikika an'le vavonin'le olona izy rehefa misotro an'le toka dia nanomboka narary izy satria kikisany bibilava kely iny ny vavoniny dia mitaraina marary vavony foana raha lehilahy isan'andro isan'andro a mandeha dokotera tsy hitany dokotera tsara be ny vavoninao izy izy tsy misy a fanafana azo atao farany dia niditra ao hôpitaly izy ary rehefa tany amin'ny hôpitaly izy a dia tonga mitovy filazantsara ary dia miresaka taminy hoe mba afaka mivavaka ho anao ve zay dia izy nyteny hoe tsy mila fivavahana ho sisy tsy mila mpivavaka za andaminareo mandeha any fa za marary aza elingelenina dia mbola tonga any ampitsiny izy dia mbola nisy mpivavaka hafa ihany koa fa tsy nety izy ary fanotelony mbola nisy mpivavaka fanotelony fa tsy nety izy ary rehefa jereny dokotera io vavony io a dia le bibilava kely a manao endrika vavony eo anatiny iray mpianakaviana io dia ozy ny dokotera rehefa ataony raha deo hoe tena tsara be ny vavoninao fa tsy marary ianao nefa izy dia miemiena mikiky anazy isan'andro isan'andro la aretiny tsara be ary nyfanafody zay hoany raha lehilahy dia io bibilava kely iny mihinana anazy fa tsy mandeha any amin'ny vatany any fanafody zany nateraky le famizavia ary dia maty raha lehilahy ary dia lasa tany amimely ary dia ampijaliany devoly amin'ny fizotrotoka ary any izy voafaizan'ny satana le vady famonoana ny vady aman-janany dia ny devoly ny mamoma ny tsakijanany manifaka anazy hitsakitsahany ary tsy vita ny hitsakitsahany fa inela misotrotoky raha iny vavana iny ravana potika tanteraka ary tsisy hoe mahaolona azy ary loa io dia mipoka rehefa azo ny hafa mipoka ary tena afantarako akaiky masotsika olombelona tia ao anatiny aka ingeza dia ngeza izy io fa jerena ety avelana hatranone kely satria rehefa mipoka la lohan'olona dia mivoaka hita eo lo maso ary dia tena matsiravina ny fampijaliana ataon'ny satana anytenampianakavinako dia ozy jesosy hoe inona ny antony atongavanao aty ho sisy tsy nanampony tonga ty aho sisy fa nyfona fantany hoe jesosy io mariako aminao fa ny olatra amin'ny tanan'i jesosy a dia mbola eo la ny fanamatsiana anazy a teo amin'ny azo fijaliana mbola eo zany olatra zany ary fantany hoe io la jesosy kristy nomboana tamin'ny azo fijaliana maty amonjiny olona rehetra teo izy vao fona ary tena mampalahelo a ny fifonany ray mpianakavia tsy ampijaly vady tsony zaho sisy ary tsy ampijaly ny vady aman-janako tsy sotrotoka tsony a anompo anao amin'izay a jesosy ozy hitarika ny ankonako anompo anao a ozy jesosy hoe efa tara loatra tsisy hevitra tsony ozy jesosy ary dia milatsaka ny ranomasin'i jesosy a mahita fididridin'olona sy fiantsoantson'olona milatsaka ny ranomaso ary jesosy mbola miteny hoe mbola tiako reo izy izy fa tsy afaka manao ininona tsony izy fa mbola tia na dia ny olona any amimelo ary fa izy miteny hoe efa vita ozy izy ny famonjena efa vita tamintsika tety ambonin'ny tany a dia miena fotoana tsy misy olona hoe maty izy fa tsy maintsy nandreny amin'i jesosy daholo nyna rehetrarehetra voatonga aminy a ny fahafatesana dia nampalahely azy olonay mpianakaviana mididrity ny antsoantso mikikiky
ary misy olona hafa manofo tena manofona jesosy efa any amin'ny ela izy dia mbola manofa mbola manozona ihany satria izay nataony ahy tety ambonin'ny tany a dia mbola nioko nataony ahy any amin'ny ela tena mampanahelo ary mahavako foa ny zavatra misy aho eto amin'ny teny aminao a ajanony toka ajanony a mifampijaliana fa dia manjana fa mahavelona amin'ny ela fa manatonany jesosy kristy fa tianao izy ary vonany anapaka sy amonjy anao izy rehefa tonga teo amin'ny sehatra anankiray indray zay a dia nahita vehivavy anankiray ty vehivavy ity dia voan'ny kansera ny tongony a tena mampalahelo ary mahavaky fo tena teneko anao hoe tsy zavatra tsara ny amin'ny elo a fa fijaliana ary kikika sy ranomaso fampahoriana ty vehivavy ity dia tena tomany tomany mafy ary rehefa nitsangana teo izay dia ozy jesosy hoe raha vehivavy ihona natonga anao aty dia niteny izy hoe narary aho ozy izy a ary voan'ny kansera ny tongotro ah dia nitapahana ary rehefa nitapahana ozy izy dia nitarika aretina ho ary dia maty a dia lasa ty kay misy andriamanitra ozy izy za ozy ny hevitra hoe tsy misy andriamanitra tamin'ny fotoana io dia ozy jesosy hoe za ozy jesosy efa naniraka olona ary za mihitsy ny tonga teo aminao anasitrana anao fa ianao tsy nety izy ny teny hoe tsy teo ianao ozy izy tsy teo zany ianao ozy izy tsy tonga nanasitrana ianao dia ozy jesosy hoe teo za ozy izy naniraka amin'ny mpanompoko ary iny fotoana izay natongavako natongava mpanompoko tao an-tranonao iny nanasanao hoe mba hivavaka mba hiditra ao mitokantranonao hivavaka ao anao teo ny fotoana anasitranako anao fa ianao tsy nety satria zavatra nasehon'i jesosy anaha rehefa tonga teo ny mpivavaka tao amin'ny tokantranony a mba hivavaka reo namany a sy ny sakaiza ny hivavaka ho azy dia nyroany dia niteny izy hoe tsy misy andriamanitra fa zaza hivavahana ozy tsy misy andriamanitra fa raha misy andriamanitra tsy ohatran'izao a nahoana no voan'ny kansera dia nitapahana ny tongotro tsy misy andriamanitra izay nyteneniny dia ozy jesosy hoe teo nefa ny fotoana anasitranako anao ozy izy raha nanaika ianao fa ianao nandroaka tsy ianao nyroahako ozy izy io raha vehivavy io zany nyroahanao izy fa raha ny fotoana mandroaka ny reny mpanompoko ireny ianao a dia mandroaka dia ny fona izy hoe mifona ozy izy fa tsy maninona raha esorina ho ato a dia avelao a hiverina tapatongotra tsy maninona na mbola marary ny kansera ry afa tiako a miverina any ambonin'ny tany inona ny iverenanao any ozy jesosy mba hibebaka ho sisy bebaka fotsiny iverenako any fa tsy maninona na mbola marary ny kansera ary a tsy maninona na tapaka ary ny tongotro tsy maninona na tsitrana ary a fa za mila mibebaka aminao ozy jesosy hoe efa tara tamin'iny fotoana saika amindreko anao ozy fa efa tara loatra rehefa niala teo izay a dia niditra misehatra anankiray satria tamin'ny fotoana nitondran'i jesosy anahy io a dia fotoana akaika krismasy zany ary tena hoe tao anatin'ny fotoana nitondran'i jesosy anahy mihitsy a tao arinan'io dia nisy olona nanao fanasana dia nanasa olona mandehandeha mitondra an'ireny taratasy ireny a nanasa tovolahy anankiray izay nijanona teo amoron-dalana mitondra tômôbila tsara tare dia niteny izy hoe mba afaka mandray n'ity fanasana ty ve ianao izy izy mba ho tonga any am-piangonana fa krismasy any andro dia niteny raha lehilahy hoe tsy manam-potoanany amin'izany aho izy izy sady nyvelomi ny fiarany a dia tonga dia niala mafy be teo amin'ireo mpitory filazantsara mizara fanasana ireo izy ary ilay vovoka zay ny angany teo a dia lasa tany amin'ireo mpitory filazantsara ireo daholo ary mafy tena mafy ny fiangany teo a ary loza nazo anazy tao alohaloha tao a fa nidona tamin'ny vy lehibe a reny poteau anjiro lehibe ireny izy a ary dia potika tanteraka ny lohany ny tômôbila mitondra azy a
sy ny tenandray manontolo a potika tanteraka ary rehefa potika dia mifanahany a tonga dia mifantana ny olonelo satria maty izy ary rehefa tany izy teneny koa na hoe ny olona rehefa tonga any dia mieritreritra hoe manofy izy fa elaela vao tonga saina hoe ay any amin'elo rehefa hitako tany izy dia iny ny lohany iny a la lohan'ny potika iny dia iny pôziny any amin'elo satria ary fantatra mora fantatra hoe ty olona ty a olona vao maty a vao ohatra hoe un jour a na deux jours dia mora fantatra ihany koa la olona efa maty a efa ela zany hita amin'la pôziny a eo zany dia ny zavatra nisy a ty lehilahy ty a tena la lohan'ny potika tamin'ny accident iny zany a hita tany dia iny ny pôziny dia tena misy ranonafy be a eo amin'ny lohany eo dia la raha mivoaka aminy a lasa mivadika afo a any amin'elo ary rehefa teo izy dia ozy jesosy hoe rotovolahy ozy izy nahoana nandany fanasako ianao dia tonga dia fantany hoe io jesosy io ary ny fony izy tena nydradradrady izy asory ato a jesosy ozy asory ato ao ozy izy tena mafy zany fikikiana zany ary teneniko anao a le lavaka misy anazy io a misy afo ny afo tsotra ny afo hitatsika amin'izao ty ambonin'ny tany hoe afo saribon mbola lombolombony raha efa nahita andreny hoe volcan amin'ny tele reny ianao na ohatran'izany tena hoe hita misy ranonafo be a misy afo mampatahotra fa mbola mampatahotra lavitra noho ireny a ny afo any amin'elo ary tena hoe mamay na dia izay ara tsy ao anatiny a fa tsy afaka manatona akaiky fa tena hoe mamay be ary levona zany tovolahy zany tsy hita ntsony ny fahatanindrana tsy hita ntsony le hoe mivoninahitra zay nananany a tety ambonin'ny tany teneniko anao fa any tsisy hoe ato misy hoe mpanankarena dia aty ny mahantra na ty olona malaza dia ty olona tsy malaza fa mitovy daholy ary samy mijaly arak'izay asany a nataony tety ambonin'ny tany ny olona tsirairay avy fa tsy misy any hoe ny mpanankarena any amin'elo dia mbola manana ny toerany mampanankarena azy tsisy any fa samy ao anaty môtro amin'ny asa izay nataony tety ambonin'ny tany satria tsy nanaiky an'i jesosy kristy izy a dia iny ihany a no iainany any mampalahelo a lay tovolahy satria fotoana ozy jesosy teo ny fotoana amonjeko anao ozy izy satria jesosy efa mahafantatra ny andro hoe tapitreto ny fetrandro zay iainanyity tovolahy ty fa raha ohatra izy ka nanaiky lay fanasana dia nampitomboky ny andro iainanao ozy jesosy raha nanaiky ana ianao ka nanaiky nandeha ny vavaka mitady ahy dia nampitomboko a ny andro iainanao fa ianao tsy nanaiky ozy izy fa mbola fialanao teo tena hoe fiala miavinavina fanaovana tsinitsinina ary tsy ireny olona reny a no nisy vovoka fa tamiko ozy jesosy reny vovoka rehetrarehetra zay noentiny rivotra rehefa niaingy ianao ary dia vao mainka analetiky ny devoly tao anaty afo ty tovolahy ty ary ny kikika mafy a tsisy tahaka an'izany ary ny antso vonjy a sady nanozina mafy an'i jesosy kristy izy a sady nanopa ary vao mainka nampijaliany ny devoly nyvonony nitoboriny a tamin'iny le forsa eny an-tanany iny a ary tena hoe nahodikodiny mafy atao anaty afo a izany atovolahy izany rehefa niala teo izay a dia sehatra hafa indray satria misy karazan'olona tsy mino an'Andriamanitra izy mieritreritra fa tsy misy ny elo ary tsy misy ny lanitra fa rehefa maty ny olona dia maty tena tsy mino an'Andriamanitra izy fa ny fiainany ihany a no ataony hoe aa ampo anahy rehefa miasa tsara ako a manambola ako a dia ampo anahy zay ny tao an-tsainy rehefa mikarakara ny fiainako manao zay mampety ny fiainako a dia zay ny tena fivavahana fa tsy misy zany Andriamanitra izany
tsarovy a eto amin'ny teny aminao a ozin'ny tenin'Andriamanitra hoe adala manao nakapo hoe tsy misy Andriamanitra fa misy a Jehovah Andriamanitra le nanao ny lanitra sy ny tany ary nanao a atsika zanak'olombelona ihanyko ty olona ty dia tena mijaly any aminela ary le vava ny teny satria sala miteny ratsy an'Andriamanitra manao an'Andriamanitra tsy misy ary dia miteny ratsy an'Andriamanitra iny vavany iny mihitsy no torotoroany devoly tetetehany tahaka amin'ny mitetika an'ireny potipoteny ohatran'ireny manapotika totikena ireny ary dia mampalahelo tena mijidrijidry ary any izy vao miteny hoe mino amin'izay aho sisy tena mino a ary tena fijaliana ao anaty afo aletika ny devoly any amin'ny lalilany a dia avy eo indray apotrany dia aletikany dia apotrany dia rava tanteraka reo olonareo ary ao anatin'izany dia olona reraka tena reraka ary manontany izy hoe efa te hiala satria misy olona efa ela ny tao misy voangana ny tao dia nanontany ora tamin'ny devoly izy ireo ka nanao hoe amin'ny firy anga zao ry devoly dia ozy ny teniny devoly hoe atiny maso ary dia nijery izy ireo ka nahita famantaranandro lehibe misy soratra hoe mandrakizay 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 rehefa niala teo izay a dia teo amin'ny sehatry ny olona tsy mino an'Andriamanitra indray fa ny anazy izany ny fiainany a izy tsy mino hoe misy ny elo tsy mino izy hoe misy ny lanitra fa ny fiainany hoe rehefa maty izy a dia tapitra eo izany a ny fiainany a dia vita ka rehefa izy mbola velo le ty ambonin'ny tany a dia miasa tsara izy a manao ny adidiny izy a manao ny andraikiny izy a manao fahamarinana amin'olona izy a dia izay ny anazy izany ny fiainany dia rehefa maty izy zany dia maty dia mampalahelo a fa tsy izany a no satria izy tsy nandray an' jesosy ka ny olona rehetra izay tsy nandray an' jesosy a dia tsy hiditra amin'ny fanjakan'andriamanitra mihitsy dia nama miteny ratsy an'andriamanitra manao tsinitsinina an'andriamanitra satria manao an'andriamanitra hoe tsisy ozy ny tenin'andriamanitra hoe adala ny manao anakapo hoe tsy misy andriamanitra fa andriamanitra dia misy lay nanao a atsika zanak'olombelona lay nahary ny lanitra sy ny tany ary dia miteny ratsy an'andriamanitra iolonio ary mampalahelo mifampijaliana ataony ny devoly aminy fa sotominy amin'ny lelany dia tetetehany ary potipotehany ary avy eo dia aletiny any anaty afo rehefa aletiny any dia tsindriny any ary mikikika dia avoaka indray fa izy mivoaka iny tsy hoe tsy may fa may foana aravana tanteraka mihitsy ary tena hoe reraka dia reraka misy manontany ny devoly izy ireo hoe amin'ny firy anga zao ry devoly ozy ozy ny devoly hoe atiny maso ozy satria misy amin'ireo olonareo a reo olonareo dia mahafantatra hoe volana zao izy ny tany fantany hoe dimy volana izy tao na folo taona izy tao a na ray volana izy ny tao na roa andro izy tao fantany izany atiny maso ozy izy ary dia sa dia nijery ary nijery koa dia misy ohatrany hoe famantaranandro kanefa ny soratra eo a dia mandrakizay vakio izy izy ary dia namaky ilay olona dia mahita soratra hoe mandrakizay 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 izany hoe mandrakizay izany ny fijaliana fikotroanify mahazo ny olona any amin'nyelo izay tsy misy famindrapo intsony rehefa niala teo izay a dia nahita noentina teo amin'ny tovivavy tsara tarehy anankiray ary tovivavy io a dia tovivavy a efa mpivavaka ary mpihira izy any am-piangonana ary tena manana feo manga tena tsara feo izy ary rehefa hitany reny olona mpanao karaoke a manao kabare reny a fa tena tsara feo izy dia nanantona anazy ireo naseho an' jesosy anahy nanantona anazy ireo a ary dia nanampitamby anazy hoe omenay volabe anao a fa andao mba hiaraka hira aminay fotsiny a na dia hoe andro anankiray fotsiny ary dia nandaty tovivavy ity hoe aha za mihira ara-pila zany tsara fa tsy afaka anao an'izany fa nisisika izy ireo nitambitamby azy hoe omenay volabe anao
de tsinahatra le tovavy pila raha pila santsara fa lasa nandeha tany amin'ny kabare ary dia nihira tany nandritra ny alina manontolo ary rehefa nihira tany izy a dia nahazo vola be dia izy nieritreritra hoe ndre mandeha any a nandeha any osy izy a hoe angalako vola fotsiny osy izy dia nahazo vola be tany izy rehefa tonga indray ny herinandro manaraka dia mbola natsony reo mpanao kabare reo ihany izy ary dia nilaza ny mpanao kabare hoe andao fa ampitombonay indroa ohatra n'la namena ianao teo indray a ny vola mena ianao dia izy nieritreritra fa mbola isy ny famindrampon'andriamanitra hoe mbola hamindra fo amin'ny andriamanitra dia tsy naharitra n'la vola hoe avy roa eniny teo izy dia mbola lasa indray izy nandeha fa nampalahelo ny afaran'la tovivavy fa izy a efa vita omana tsara hiatrika ny kabare any amin'nyrihana farany ambony indrindra no asa zay nahazo azy a fa eny amin'ny farany ambony indrindra amin'ny rihana ambony indrindra no nenjera aty amin'ny farany ambany indrindra izy ary dia maty maty a tsy teo akaikin'i Jesosy Kristy satria naniny niala tamin'i Jesosy izy fa lasa nanao fanao izao tontolo izao ozy ny tenin'andriamanitra hoe aza tia izao tontolo izao ozy izy ery na manao fanao izao tontolo izao fa fandrafinan'andriamanitra ny fanao n'izao tontolo izao fandrafinan'andriamanitra ty tovavy izay efa nanaradian'i Jesosy efa nideran'andriamanitra tany am-piangonana nefa lasa indray a nanao a fanao izao tontolo izao a zay tsy manome voninahitra an'andriamanitra akory fa nanome voninahitra any devoly dia nampalahelo a fa maty izy ary any amin'nyelo any izy vao nanenina tongotra matana ary any vao ataony devoly fomezana satria noho ny fitiavan'ny vola no nandana ny tany eto amin'ny teny anao a raha hira ianao ianao zay efa mivavaka manana feo manga mideran'andriamanitra dia ameo voninahitra andriamanitra efa nomena fanomezam-pahasoavana ianao a io feoanao tsara io eto amomezana voninahitra an'andriamanitra ary tsy ianao no tompony iny fa Jesosy Kristy ny tompony iny ka raha efa tany amin'ny fanomezana voninahitra an'andriamanitra ianao nefa nandeha niverina indray noho ny hoe vola fa ozy ny tenin'andriamanitra hoe ny fitiavam-bola no fototry ny ratsy rehetra noho izany meo voninahitra andriamanitra raha hira ihany dederao andriamanitra izy omena voninahitra rehefa niala teo izay a dia nihitra teo amin'ny sehatra misy ny any mpanakanton'izao tontolo izao a zay tena hoe olona malaza nefany a efa nodimandry ary mampalahelo a fa tena fampijaliana goavana mahazo azy ihany naseho an'i Jesosy anaka a tamin'izy tetỳ ambonin'ny tany rehefa izy mihira dia mitomany ny olona torana ny olona ary tena mahazo olona maro izy kanefany a any amin'ny elo izy rehefa any amin'ny elo izy dia ataony devoly a miantona eny ambony eny a ary mifatotra rojo vy io rojo vy tsy hoe rojo vy fotsiny fa misy afo mihitsy ary dia nilohany no ty ambany ary izy eo ambany io mbola misy volany be feno ranonafo a eo ambonin'ny lohany a zay lohany izy mitsongoloka iny a dia eo ambany eo a misy ranonafo be dia rehefa ampijaly azy ny devoly dia kitihan'la rojo a dia tonga dia midina ao anaty volany be izy tena mampalahelo ny fidridridriny tena miantsoantso izy ary tena nifony izy hoe sory ato aosy izy rehefa nahita anay teo izy a hitan'i Jesosy dia nitaraina mafy tamin'i Jesosy izy hoe avoay ato a Jesosy a tena mijaly a Jesosy a tena tianao a hiala aosy izy tena tsy anao an'ity ntsony ana tsy malaza ntsony ana na tsy tian'olona ntsony ary aosy izy dia avoay ato a Jesosy a fa zao tsy namaly azy ntsony Jesosy ary teneniko anao fa rehefa nitsoahany devoly tao izy a dia mbola asainy mihira ataovy mifampisehoana ozy izy ny devoly fa zay ny mijery ary dia maro reo devoly zay mitangorona miaino a
iainao nazy hira ary dia tena mandefa zava-maneno le hirany iny mihitsy a ary dia mijaly tanteraka mihitsy tsisy hoe mitomany fa le solon'le tomany sorakoraka le laza tamin'ny tety ambony tany iny a lasa mivadika fampijaliana matsiravina zay ataony devoly a any mpihira io ary ny sasany misitona ny tanany ny sasany misitona ny tongony ihany koa ary ny sasany a manapaka iny vatany iray manontolo iny a tapatapahany devoly a tsy hananany antitra ary dia miverina amin'nylohany ihany dia izy mandeha mihodikodina be iny dia tena devoly a no manodikodina anazy tahaka manodikodina tandrimo kanefa dia eo ambony afo ary avy eo koa tsy vitan'izany fa mbola hampandrony ao anaty ranona afo ihany koa rehefa mialy eo io mpanakanto anankiray io a dia misy tahaka ny pisinina anankiray nefa ranona afony ao dia asainy mahandro ao a io mpanakanto ary tena midradradradra ny kikiky satria izany nataony mpanakanto a tamin'izy dia ty ambonin'ny tany rehefa niala tamin'izy zay dia nisy mpanakanto anankiray ihany koa zay ny volony a dia rastara eny ary anisan'ny malaza ihany koa izy gagaako sady taitra nahitana azy fa tsy le volo rasta hitako tamin'ny naseho an'i Jesosy na izy tety ambonin'ny tany tsony a fa bibilava ary ny bibilava amin'ny lohany a miendrika volo iny dia mihinana ny tena ny ray manontolo ary dia tena mijaly izy ary dia dreseny devoly izy a manao an'le diany manao an'le irany fa zao na dia tsy mety ary izy dia tsy maintsy manao na dia fareraka dia tsy maintsy manao tena mampalahelo fididididina tsy hitantsony hoe olona malaza tsy hitantsony hoe olona tian'olona mbola nisy mpanakanto anankiray samy lehilahy daholo ireo mpanakanto a naseho an'i Jesosy anareo mpanakanto anankiray zay tena nalaza ihany koa fa namony teny izy satria natsiaro a fa tena hoe nananany daholo ny zavatra rehetrarehetra kanefa nisy banga tao aminy nanana ny teny izy hoe nanana noho ny tovivavy tsara tare nanana ny arena nanana ny laza nefa mbola hitany hoe mbola tsy afa-po foana izy fa mbola malahelo foana izy tsapany hoe misy zavatra banga tao aminy fa misy alahelo foana tao anatiny dia lasa izy nandeha namony tena teny mirihana farany ambony indrindra ary dia nitapaka taty amin'ny farany ambany io mpanakanto ary nampalahelo a fa maty izy ary dia any amin'ny elo ary isaky ny misy taona tserovana an'ireo mpanakanto ireo dia tena fampijaliana tsoroa matany koa mahazo an'izy ireo a any amin'ny elo rehefa avy eo izay dia niditra tamin'ny sehatra mpanakanto a ihany ihany koa fa malagasy ary ny tena zavatra nampalahelo a rehefa tamin'io sehatra io dia nahitana izy ary mahita an'i Jesosy ihany koa ary dia nanafatra izy hoe ao anatin'ny fijaliana teniteny izy hoe teneno izy izy ny olona any ambonin'ny tany a mba tsy hanao ny hirako tsony ary teneno mba tsy hatsiaro atsony ary lazao ozy izy namako mba tsy hanao hira fa nandratana ny tenany tsony fa hanandratra an'Andriamanitra ary tena mikikika sy mijaly tena mampalahelo tena tiako miteny amintsika raha hideran'Andriamanitra raha hira ihany ianao dia miderahan'Andriamanitra tena miovoninahitra Jesosy ilay nahary lahatra sy ny tany ilay nanao ny fofonaitsika tena tiatsika izy fa tena mampalahelo mahazo an'io mpihira io a ary tena nanafatra izy hoe aza atao tsony ny hirako any ambonin'ny tany ho sisy aza atao tsony ny hirako noho izany manafatra atsika nanareo mpanakanto a mety hoe nitady laza ianareo hoe teo alaza fa raha mideran'Andriamanitra ianao dia hain'Andriamanitra mampalaza anao omeo voninahitra Andriamanitra amin'ny taleta zay nomen'Andriamanitra anao omeo voninahitra izy ary ny tanjony dia ny andovanao fiainana mandrakizay fa tsy ny andehanana any amin'ny elo ary raha hiry ianao
dia ataovy hira na dia manome voninahitra an'Andriamanitra hatrany. Rehefa niala teo izay a dia reny nahita an'ireny le olona mpanao disco ireny, le mandia mamonjy balina ary any boaty de nuit ireny. Dia tany nahitako a vehivavy a mampalahelo mahazo anazy, le bridana izy a ary ohatrany hoe ny famianarany fotsiny ny takona sy ny nonona. Dia misy vy a lava ao amin'io boaty io a, dia mitazona an'iny izy ary dia mitsangana eo a. Tamin'izy tety ambony tany zany dia izany ny asany, dia miodikodina manao pôzipôzy eo izy zany a, dia jereva ny lehilahy zay manatrika aho a sy ny olona rehetrarehetra zay manatrika eo a, dia manao zay mahafinaritra an'ireo olona reo, dia manao zay antinana an'ireo lehilahy reo zany mba hiaraka aminy. Fa tena mampalahelo mahazo ny vehivavy io a any amin'ny elo, fa iny vita zomina iny tsy vitsony fa afo. Ary izy manao kiraro avo iny a tsy kiraro tsony fa karazana vy maranitra, dia iny mitsatoka eo amin'ny tongony, dia isaky izay pôzy ataony dia tena mijaly be izy nefa tsy maintsy manao an'la pôzy a, dia de volo miorakoraka manodidina anazy eo a. Ary may izy mikikika mila vonjy rehefa tsy manao, dia velesiny dia volo amin'ny karavasy afo tsy maintsy manao satria io no nazahoany vola tety ambonin'ny tany. Ia, ary dia rehefa nanatrika teo izay dia nahita an'i Jesosy izy, aroso Jesosy hoe aroso izy hoe asory ato a Jesosy, sady amin'ny feo mitaraina mikikika feo feno fijaliana miaraka amin'ny ranomaso. Ary dia ravana tanteraka izy a rehefa mitazona n'iny vy iny, nefa tsy maintsy dreseny ny devoly vao mitsahatra satria reraka ny tongotra vao mamindra kely izy a, dia efa tsiroapaka ary dia ravana tanteraka satria afo ihany koa iny tsahany iny. Dia mandia satria misy feokira alefa ny devoly eo, dia mandia izy ary arakaraka izay feokira atahony tsy maintsy anaovana pôzy isan-karazany. Ary dia miorakoraka ny devoly a ary izy kosa tena mitaraina mafy. Ary dia nitaraina tamin'i Jesosy izy hoe asory ato aho izy izy, mifona Jesosy izy fa tsy anao tsony a, hivavaka amin'izay aho izy izy, anompo anao amin'izay a Jesosy a, asory ato aho, vonjeo a. Dia hozy Jesosy hoe efa nipiry amozy izy, tsy efa niteny taminao fa ianao tsy nety hozy izy. Dia izy niteny mety amin'izay azy ao hozy izy, mety a. Dia hozy Jesosy hoe efa tara, tsisy hevitra tsony hozy Jesosy fa efa tara. Ary ao anatin'izay a dia mbola ao koa ireo mpandihy zay mitady fahafinaretana ity amin'izao fiainana izao a, hoe any no ahitana fahafinaretana. Fa maro a, betsaka any amin'ny AFOBE, any amin'ny elo a ireo mpandihy ireo. Ary ny tongotra izy ireo a dia mbola misy an'le fantsika eo amin'ny 15 centimètre 20 centimètre eo a, tahaka an'ireny hoe talon ireny. Ary ny tongotra izy ireo koa dia mifamatipatitra rojo vy a ao anatin'io a salle anankiray azay andihizan'izy ireo io. Ary dia alefany devoly a ny feokira ary dia dodomany amin'izay, alefaso izy izy, alefaso ny dianareo izay efa nataonareo tany ambonin'ny tany. Ary dia izy arakarak'izay fandehanany ireo, raha aingakaingana le hira dia aingakaingana le dia, nefa tena fijaliana mahazo an'ireo olona reo a raha mandeha aingana izy ireo, dia tena mijaly satria mitsatoka amin'iny tongony iny a ilay vy maranitra. Ary mikikika izy ireo ary tena hita hoe tena reraka, tena reraka tanteraka ny fahitana azy ireo a, kanefa tsy afaka mijanona. Fa raha vao mijanona dia avy ny devoly amin'ny karavasy afo, ataovy ozy izy, ataovy fa zao ny nahafinaritra anareo a teny ambonin'ny tany. Tsy nitady an'Andriamanitra nareo ozy izy, fa fotoana tokony hitadiavana an'Andriamanitra nareo a lasa nandeha tany amin'ity toerana ity, noho izany ataovy ozy izy fa ty safidinareo. Ary mampalahelo a fa tany nahitako a ny olona lehilahy samy lehilahy mivady a, tena mampalahelo, tsy akasitrahan'Andriamanitra fa very any amin'ny elo, lehilahy samy lehilahy mivady.
ny lehilahy lasa manao ny tenany aho ho vehivavy. Tena very any amin'ny elo ary tena fampijaliana, fampijaliana, fampijaliana tsy roa matany mahazo andre olonareo a any amin'ny AFOBE. Alainy ny devoly a, misy rojo vy a amatorany satanana izy ireo dia akampany amin'ny rojo vy izy ireo. Ary ny akambany iny dia sotominy ary dia ahodikodiny, ahodikodiny ao anatin'ny ranonafo amin'ny volany be a ireo lehilahy samy lehilahy mivady ireo. Ary ao miaraka amin'ny biby lava matsiravina, biby lava matsiravina, mijery izany biby lava zany a, ireo miaraka amin'ireo a lehilahy samy lehilahy mivady ireo. Tsy akasitrahan'Andriamanitra, tsy akasitrahan'Andriamanitra. Na ny tenany ohatra hoe lehilahy izy nefa lasa nanao ny tenany ho vehivavy ihany koa, tsy akasitrahan'Andriamanitra ihany koa. Mijaly any amin'ny elo eto amin'ny teny aminao a, raha lehilahy nanamboaran'Andriamanitra anao dia mijanona lehilahy, dia akasitrao fa iny ananaovan'Andriamanitra anao iny, dia manomeza voninahitra anazy a amin'ny mahalehilahy anao. Raha vehivavy koa nanamboarana anao dia mijanona amin'iny fa iny nanamboaran'Andriamanitra anao, dia omeo voninahitra amin'iny izy. Fa raha manao zavatra mihoatra an'izay ianao a dia ho very any amin'ny elo, satria tsy akasitrahan'Andriamanitra. Tsy misy ny eo anelanelany fa antsika dia nataon'Andriamanitra rehefa lehilahy dia lehilahy, dia nataon'Andriamanitra rehefa vehivavy dia vehivavy, fa tsy misy eo anelanelany a fa izay nanamboaran'Andriamanitra antsika. Noho izany a, raha miaina ao anatin'izany ianao dia mibeba, fa misy olona niaina tao anatin'izany dia very any amin'ny elo izy, ary fampijaliana no anaovan'ny satana anazy a any amin'ny AFOBE. Eo ihany koa ny fijerijejona, ary io voalaza ao amin'ny baiboly a fa ny fijerijejona dia zao any amin'ny farimirehatrafo ihany koa, any amin'ny elo ihany koa ny fijerijejona. Tsy akasitrahan'Andriamanitra. Misy a olona ny hitako any a, le olona nandoko volo mena be reny, dia rehefa tonga any a dia le lafi ny devoly amin'ny lelany lohan'le olona iny, le fandokoana volo mena be iny a le lafi ny satana amin'ny lelany a le lohan'le olona, ary dia tena mijaly, mijaly le olona, dia afo tsy volo menamena tsony no hita fa afo a no hita eny amin'ny lohan'le olona, satria tena hoe mitondra anazy tany fijejejona lay fandokoany volo izy. Ny eritreritra hoe ampatsara anazy iny, nefany a mitondra anazy tamin'ny fijejejona. Ary ireo rehefa jejejo ny olona dia eo miteraka ny fakambadiny olona, eo miteraka ny fijangajangana, dia izay mahavery any amin'ny elo, satria voalazan'ny tenin'Andriamanitra fa mipakavadiny olona ny mpijangajanga, ny mpanompo sampy a dia any amin'ny elo daholo izany. Noho izany a, ianao izay maro na lehilahy rany, misy olona le manao an'le kavina be dia be amin'ny sofiny ireny dia mivadika akakana, manao rojo be hafahafa ireny a dia lasa biby lava ny eto amin'ny tendany eto, dia amin'ny tanany eto koa dia biby lava daholo a ny amin'ny tanany eo a, satria nandeha amin'ny fijejejona. Misy olona any a misy plaque vy eo amin'ny tratrany eo dia misy soratra hoe aty izy noho ny amin'ny alatra, satria naninona vokatry ny fijejejona izay natao rehefa nanontanian'i Jesosy izy, inona nahatonga anao tanty, dia vokatry ny fijejejona izay nahazo anazy a dia nangalatra izy, nangalatra brasele, ary brasele nangalarina iny dia biby lava kely eo amin'ny tanana, dia izay navery anazy tany amin'ny elo satria tsy mibebaka izy. Ny fijejejona dia mahavery any amin'ny elo na lehilahy na vehivavy, ary ozy ny tenin'Andriamanitra hoe fitaka ny hatsarambika ary zava-poana ny hatsaratare, fa ny vehivavy matahotra an'i Jehovah ihany a no deraina. Noho izany a, itsika rehetra dia namboarin'Andriamanitra ho tsara daholy, satria Andriamanitra rehefa nanamboatra antsika dia nataony mitovy endrika aminy, nataony mitovy aminy a araka ny voalaza ao amin'ny tenin'Andriamanitra. Dia noho izany a dia oka antsika andeha amin'ny fahamasinana, andeha amin'ny famotinana, aza manao zavatra mihoatra ekeko a tsara
mikarakara vatana, mikarakara ny tenanao, kanefa na ataovy mamey voninahitra an'Andriamanitra foana izany. Ataovy amin'ny fahamasinana an'Andriamanitra, ataovy amin'ny fahamotinana. Fa maro ny olona nony amin'ny fitafiana tsy mendrika, mitondra fitafiana mitondra famenarana, izany mahavery any amin'ny elo daholo, izany rehetrarehetra izany. Noho izany eto amin'ny teny aminao, ataovy amin'ny fahamasinana na ny fitafianao, na ny fitondratenanao, na ny fikarakaranao ny tenanao, fa izany no ankasitrahan'Andriamanitra. Fa tia tsika izy, ary tsika dia namboary mitovy aminy, dia aloha mipetraka amin'ilay nanamboarany antsika, fa ianao ihany mahafantatra hoe izao ny mapety ahy, izao ny mahatsara ahy, fa ataovy manome voninahitra an'Andriamanitra izany, mba tsy hahatonga anao ho very any amin'ny elo. Fa itsika rehetra dia samy mbola andalo ilay fitsaran'Andriamanitra daholo itsika tsirairay avy. Ia, rehefa niala teo izay dia mampalahelo daholo no sehatra izay ampijaliany devolin'ny olona any amin'ny toerana io. Any tenekona hoe tsisy toerana mahafinaritra fa izany ny tena hoe fampijaliana. Dia mahita olona marobe tena hoe ao anatin'ny fijaliana. Dia eo amin'ny tratrany misy plaque via hoe aty izy noho ny amin'ny fifohan'ny sigara, fihinanana paraky, fihinanana drogy isan-karazany. Ary teneniko anao hoe ireny olona mifoka sigara ireny any dia mbola asainy devolo mifoka foana, asainy mifoka foana fa tsy sigara intsony. Asainy mandray dia mijery ohatra ny hoe sigara, fa rehefa mifoka tsy sigara intsony mifohan'ilay olona, fa afo tanteraka mihitsiny. Ary dia tonga dia iny vavany iny tonga dia ravana tanteraka, mampalahelo sady mikikiky izy, tena mikikiky. Ary tsy vitan'iny fa izy manao mitsindrona an'ireny le drogy tsindromina amin'ny vatana ireny na ireny drogy hohanina ireny dia mbola ampinany ny devoly amin'ireny, fa tahaka ny misotro asidra ary mitsindrona ranonafo ary dia ravana tanteraka ny vatan'ilay olona. Tena mampalahelo ry havana ny fampijaliany ny devolin'ny olona any amin'ny elo. Ary tsy mendrika natao ho antsika sy ho anao izay miaino ahy isy mijery izany toerana izany, fa ny devoly no natao hipetraka amin'izany toerana izany. Noho izany tena miteny anao atsaharo, atsaharo, fa tsika tsy natao ho tonga amin'ny toerana io. Raha mpisotro toaka ianao, na mpifoka sigara ianao, na mpihina paraky ianao, na mpifoka jamaly ianao, dia izao manatona an'i Jesosy. Fa izy ny teny hoe raha zanaka ny manafaka dia ho afaka tokoa ianareo. Mbola afaka manafaka anao Jesosy, izany natongavany tety ambonin'ny tany dia ny anafahana anao amin'ireny fatorana isan-karazany ireny. Fa Jesosy mbola tianao izy ary te hamonjy ianao, te hanafaka anao. Fa mampalahelo mahazo an'ireo olona ireo any amin'ny elo izay miaina mbola ao anatin'ireny mihinana drogy ireny dia tena ampijaliana. Ary ataony fomezana, ao ny tengenany mihitsy, tengenany amin'ny vozon'ilay olona, manao atsengory anazy ary tena ampijaliana. Misy tsy hoanyny maso. Rehefa tamin'ny sehatra anankiray indray izay dia niditra tamin'ny misy lavaka anankiray misy vehivavy be voky izy nefa ny afony ao anatin'ny kibony. Ary dresseny devoly izy manena manala ny zaza ao anatin'ny kibony io. Ary dia manena izy nefa afo no ahenany. Ary tena mafy no anire satana azy, alefaso izy ny devoly. Ary dia potipotehany ary dia mididrididry mafy io renim-pianakaviana io dia mamokany io zaza afo avy aminazy io. Ary rehefa nanontany an'i Jesosy hoe inona mahatonga an'izao dia vokatry ny fanalana zaza. Tena tsy afa-maina ny olona manala zaza fa tena faizin'Andriamanitra tanteraka mihitsy. Ary naseho any teo ihany koa ireny rasazina dokotera manala zaza ireny dia ny anaovan'ny devoleny ireny dia potipotehany. Tahaka manapotipotika totikena ireny nanapotipotehana ny dokotera na rasazy manala zaza. Teny amin'ny masinina afo ary dia potipotika dia miverina amin'nyloniny ihany satria nanapotika n'ilay zaza tao anatin'ny kibo ny vehivavy izay nanala zaza.
tsy akasitrahana Andriamanitra mifanalana sasa fa very any melo mpanala sasa misy ny olona mieritreritra hoe roa volana telo volana dia nihevitra fa levona reny sasa reny fa teneniko anao fa reny sasa izay nasorona reny dia rehefa tonga eo amin'ny fitsarana io reniny io dia anisany mitsara mitsangana eo amin'ny fitsarana reo sasa reo ka miampangany reniny sy ilay dokotera sy raha sazy a izay namono azy tsy akasitrahan'Andriamanitra amin'ny fanalana sasa lazaiko anao a fa rehefa izay mitsangana eo anyreon'ireo olona izay mijaly ao anatin'ny afo ireo dia jesosy manontany anazy hoe inona nahatonga anao aty dia any izy noho ny amin'ny fanalanjasa ary tena fampijaliana nanaovan'ny devoly azy eo izy vao mitaraina amin'i jesosy tena mifona amin'i jesosy fa tsisy hevitra ntsony ho sisy jesosy eo izy vao miteny hoe fona jesosy a ary be dehibe amin'izy ireo no mangataka mba hiala ao anatin'ny toerana izay fijaliana izay mahazo azy io fa hozy jesosy hoe tsisy hevitra ntsony eto a dia miteny aminao raha ohatra ka mbola miaina ao anatin'ny fanalana sazy ianao na dokotera na rasazy aza manala sasa tovavy aza manala sasa tovolahy aza mampirisika vehivavy anala sasa renim-pianakaviana aza manala sasa fa raha tsy mibebaka dia very any amin'elo aza mihevitra hoe levona ny sasa sena sorona fa hitsaranao iny ary empanganao amin'ny fotoana hitsaran'Andriamanitra anao satria tsy maintsy mbola andalo fitsarana daholo a ny olona tsirairay avy araka ny voalazany tenin'Andriamanitra hoe notendrena ho fatiny ndre mandeha ny olona ary rehefa afaka izany dia isy ny fitsarana na iza zay mijoro vavolombelona aminao zay noentin'i Jesosy Kristy tany amin'ny toerana misy ny elo dia mbola ho tsaraina na ianao zay miaino ahy dia ho tsaraina noho izany a andao hiverina amin'i Jesosy Kristy.